Fa tonga aloha ialahy zany androany. Makà douche agny dia ndao hisakafo, efa nataoko amin'ny laoka tsila be mihitsy ny ao. Ndraso aloha, mila miresaka tsika sy ianao. Fa nandinika ela dia tsy mitovy intsony ny vision ijerentsika no avy. Tsy ho lasa lavitra rehefa iarahantsika sy ianao raha mbola tohizana. Azafady lesy a, efa fantatro fa olona tena misaina ianao, mahay mi-comprendre haingana be. Za koa mirary anao hahita bandy matanjaka be mahavita fito lahy sy fito vavy ho anao. Mihoatra noho izany aza raha mbola tsy lany ny atodinao. Coucou. Coucou. Hafa indray izany fitenin'lah izany. Manimanitra izany laokan'lah izany a. Akoho izany sa? Tsaramaso. Sady ndao tonga dia hihinana fa efa masaka ilay izy. Chérie a, misy resaka kely mba tiako atao an'lah izay. Ka ndao dia sady misakafo ihany e. Ay, ok ary e. Chérie a, raha misy resaka ataoko amin'lah hoa sady mankafy an'ilay sakafo iny a. Ary toa misotro be lah zany fa ahoana? Misy vaovao ratsy angaha? Ho avy aty indray mamanareo. Aa, amin'izay izy tsy maka aty amin'lah intsony. Maninona? Elah ve hoe tiako be elah, saingy. Tsy raikitra indray ny mariazintsika. Efa nampoiziko hoe tsy ho raikitra le prix, za ange efa miteny aza mihindrankindram-polo zany fa aleo le tany lovanao no amidintsika anaovana an'le mariage e. Fa baraka eto tsika no werawera tsisy ohatr'izany e, rehefa zay mitsam ny atao mariage tena raraka daholo ny ivonareo. Ka zay indrindra, ataontsika sy ianao zay tsy ahafa-baraka. De ahoana? Nahita solution hafa ianao? Nahita aho sady tonga dia radical. Voilà! Dia andraso ary, efa voakomandy ny akanjo mariage-ko. Aa ka! Oh! Aza matahotra ialahy fa tsy hanafatra ilay akanjo lafo be avy any Dubaï aho fa nahita mpanjaitra. Dia nahita traiteur koa aho, hitako tao amin'ny page-n'i Vonjy, le vary traiteur. Vonjy, ilay influenceuse comédienne iny. Tena tsy tiako. Vonjy sa le traiteur? Izy mianakavy mihitsy. Andraso aloha za hanampy labiera. Fa elah ve tsy matoky anah ndray amin'ny fikarakarana an'ity mariage-tsika ity e? Jerevinao ny zava-bitany ange e, avia. Organisateur de mariage mihitsy ry zareo, sady mpanao sakafo. Spécialité-any a buffet gastronomique ohatran'ilay tiantsika. Izay rehetra maka an'zareo dia mahazo cocktail de bienvenue offert. Aiza ianao ny hahita ohatran'izao? Prix abordable nefa ny sakafo tena hoe betsaka sady matsiro. Raha ohatra amin'ilay izy izany an, fa tsy maintsy mariage nga ilay ataon-dry zareo, nga tsy mety raha ohatra hoe anniversaire an'lah na tsy haiko baptême zanako zokinareo ohatra. Si, mety daholo ka. Ataony daholo rehefa karazana fety. Na ataony live ilay izy fa tena handraraka ny iviko izy aho hoe raha amin'ny mariage-ko tsy maintsy ireto olona ireto no mikarakara ny fetiko, na reto na tsisy. Zany mihitsy. Aleo foanana any daholo e. Tiako be izany. Aleo foanana mihitsy toa izay tsy live vary traiteur. Ka tsoka izao izy izany e. Mila reserver-na haingana mantsy hono fa elah fa rehefa faran'ny taona ohatran'izao dia mivadivady daholo ny olona. Une bonne résolution pour commencer l'année. Voatery an. Misy olona tafiditra amin'ireny an. Ela ny fiainany. Tsy voatery hoe milay foana, tsy voatery hoe résolution tsara foana izany ilay izy fa mety hoe erreur ary. Fa ny antsika tsy erreur. 5 taona niarahan'izay ve lesy mbola hisalasala ihany? Fa toa misalasala elah. Ka hitan'lah zany le mariage tsy voatery hoe. Fa inona indray e? Fianakaviana rehetra, ny mpiara-miasa hatramin'ny pasitera efa miteny antsika fa mila mivady amin'izay tsika sy ianao. Za koa mila miteraka, lany eto any ny atodiko. Dia izay ve ny antony hivadiantsika sy lah? Satria hozy izy ny olona hoe efa tokony hivady e. Za koa ka! Za tsy viravirainao ela be eto, entinao isaky ny alahady misakafo any aminareo, manao vinato tsy mahare fosa. Jereo ry Laza sy ry Haingo, ry Bob sy ry Lala, efa vita soamatsara daholo, ry Prisca efa hiditra amin'ny zanany fahatelo, za asainao milalao tanana fotsiny eto. Leo aho, fa rehefa tsy hanambady dia aleo misaraka. Zay zany vavanao? Zay vavanao a! Ianao no niteny an'izay a! Tsy azoko. Zomy izay vavanao izay. Efa fantatro ange fa te hisaraka amiko efa ela ianao fa miandry kendry tombana fotsiny. Ho aiza ianao? Ndeha hisaraka aminao ako.